Mbola hijanona eo amin'izay taranja iraisana izay antsika taranja volleyball nateraka ny fidinana tompondakan'i Madagasikara zareo amin'ny fédération nanomboka androany ho an'ny latsaky ny 7 taona sy ny 9 taona. Lalao 12 no tanterahana tetsy amin'ny kianja ivelan'ny Mahamasina nentina nanokatra amin'ny ofisialy ny fidinana tompondakan'i Madagasikara taranja volleyball ho an'ny sokajy latsaky ny 9 taona sy 9 taona lasivavy. Ligue paritra misy 12 namaly ny antson'ny fédération tamin'ny tetsika nasionaly ity. Nahatratra 12 avy ny isan'ny ekipa mpandray anjara ho an'ny sokajy U16, 12 kosa ho an'ny U19. Tanjon'ny fédération malagasy amin'izao fikarakarana faninanana amin'ny sokajy janona izao ny hitily ireo mpilalao tanora mana-talenta ombanina amin'ny fiatrehana ny lalao amin'ny nosy amin'ny taona 2022 atsy amin'ny nosy La Réunion sy ny CJSOI. Ny tsara ho fantaritsika aloha zany fa ny fédération malagasy taranja volleyball dia isa-taona manome organiser compétition na jeune foana, zany hoe préparation en relève zany anisan'ny objectif voalohany indrindrany ho anay atao amin'ny fédération. Zay mahatonga an'ity hoe alohantsika anaovany compétition na U16 lasivavy dia U19 lasivavy. Ny U16 moa zany mazava tsara dia izao zay dia efa préparé ny CJSOI ho an'ireo ankizy ireo izay mety handrafitra ny équipe nationale. Dia ny zavatra mahafapo anay atao amin'ny fédération aloha zany dia efa ankizy vavy indrindra zany efa lava dia lava izay ihany koa moa zany napetraka hoe raha resaka volley ny resahana dia ankizy lava ny ilaina dia afapo zay aloha zao amin'ny gabarien'ny ankizy zany fa dia isaorana manokana eto zany ny ligue tsirairay avy zay tonga manatrika an'ity compétition ity satria 12 zao ny ligue izay tonga eto Antananarivo zany mitondra ny ekipa tsirairay mitondra ny ekipa catégorie U16 lasivavy, U19 lasivavy. U19 indray zany dia izao ihany koa izay dia efa mijery hoe misy ankizy afaka mety andrafitra ny équipe nationale amin'ny jeu de file dia hitantsika amin'ny dalany ihany hoe manahoana ny performance na ny compétence ny ankizy tsirairay avy amin'ny 19. Nandritra ity andro voalohany ity dia nanambara ny fahavampony amin'ny ezaka ataon'ireo ligue paritra amin'ny fitadiavana mpilalao lava sy mahafehy ny fepetra amin'ny taranja volley ny mpiambana amin'ny fédération. Nodivokany ny ranona tsakaina ho ihany izy taoriny ny fampitaovana sy fanifanina ireo ligy manerana ny nosy mba ahafahana mamoaka tany ketsy eo amin'ny taranja ity. Reto avy ary ireo voka taloha vitsivitsy nandritra ny fandalovanay teny Mahamasina. Ho an'ny latsaky ny 12 taona zazavavy ny afaha nandresy ny asika tamin'ny seta 2-0. Ho an'izay latsaky ny 12 taona zazavavy izay na ny Sisrap nandresy ny CJAC tamin'ny seta 2-0. Latsaky ny 17 taona zazavavy ny Azy nandresy ny ASF tamin'ny seta 3-0. Latsaky ny 12 taona zazalahy ny AS Tiavo nandresy ny MVBC tamin'ny seta 2-0. Latsaky ny 12 taona zazavavy VBCD nandresy ny SALG tamin'ny seta 2-0.